Miezaka kely a hanao an'le live a par rapport ny zavatra misy a. Nampanantena anareo aho hoe amea sary le olona eo ahako a, le sary le mpangala-jaza sy ireo zay tratra rehetra nangala-jaza. Fakomaly a nanome anareo an'iny iny teny vidéo iny. Et pour le moment zany a, mbola manaraka ny resaka judiciaire aloha zany tsika, de mbola tsy avoaka aloha ny sary le olona. Endrasantsika hoe inona ny zavatra misy, de inona ny zavatra marina. Zavatra misy alohany a, dia tsy avy amin'ny i Michael le izy zay aloha zavatra misy zay, ça c'est sûr et certain. Ho an'izay makahala an'i Michael hidestabilisena an'le fitondrana no manao an'io zavatra io a, zay mila pouvoir, zany hoe zay te haka ny toerany. Efa niteneniko anareo tany am-boalohany efa ela be hoe ny ministre de la Justice a, i Fanirisoa, dia te ho présidente de la République. De efa niteneniko anareo foana izay zavatra zay a, ary prouveko aminareo mihitsy ny hoe nahoana no misy mahita midina tsokosoko miaraka amin'ny garde du corps izy, le légionnaire iny a, midina any ambany tanàna. Teny anareo an'ireny a. Avy eo a, maninona izy no tsy ahitana feo a hatramin'izao? Maninona izy no se communiquer fotsiny a ao anatin'ny page ny ministre de la Justice? Fa maninona izy a tsy miteny a, tsy mandray andraikitra, tsy manoloana an'le inona ny anaran'ity, le perquisition illégale iny zao? De mbola vela le Florent iny zao a, de mbola vela miteny librement eny foana, fa tsy hay hoe inona zany mesure raisiny le fitsarana manoloana an'iny lehilahy iny, satria tsy azo atao a n'inon'inona na miseho na kisoa ianao na vorona na citoyen ianao, ry Florent. Florent iza ny anaranao teo? Robertin. Florent Robertin a, misandoka andraikitra ao amin'ny présidence, satria ianao a mety efa vidy vola be, de tsy samy teny ianao a. De maninona zany le olona mividy volanao tsy samy sambotra anao, fa ianao indray molamola mandeha manao direct ato anaty Facebook a manadio tena? Qui s'excuse s'accuse. De aiza zany zao a le lehilahy a 20 isa, le lehilahy 20 isa zany a? Efa mandeha ny enquête, efa mandeha ny enquête a, de ho hitantsika eo nefa rany. Fa iny zao iny lehilahy le Roland Robertin iny a, iny zao efa preuve mihitsy ry Fanirisoa hoe tsisy taratasy izy, tsy légal ny perquisition nataony, ary tsy perquisition nataony fa tena fahotana mafaty. Tsisy an'izany hoe loza efa hihatra zao ve? Loza inona? Tsisy mihaino, nefa impiry hono izy misignale fa tsisy mihaino? De iza zany no tokony heno? De inona zany no tokony atao? De lasa zany ianao a mandeha tsokosoko aminazy zany rehetrarehetra zany a, cinéma aminahy manokana zany, cinéma. Tsisy an'izany hoe tsisy nihaino zany, fa nisy naniraka hoe de vita ary le Florent ty a. Ga izy ty vitany hoe mitsôtsôna eraky ty Facebook ty fotsiny de hoe madio. Ataovy mba hoe ny ataovy nge un jour ka hoe afaka eo aho e, fa tsy pongo tsirairay teny isany za no miteny an'izany. Engane fotsiny a hoe mpitsara tsy voavidy volana eo un jour, fa tsy pongo tsirairay. Ary mba tena hiala amin'izay hoe inona marina ny ilaina an'izany a fitsarana zany. Ozy izy le Fanirisoa ao anatin'le communication ny page-ny ministère ny fitsarana feno amany, feno pipi, feno kolikoly ny dikan'izany, maloto, feno tay, maloto ny dikan'izany. Maninona? Inona zavatra feno tay? Maloto. De hoe inona ny teneniny teo hoe? Hiara lalàna hony ny fitsaram-bahoaka, fa tsy kalakindindreny io kingaky inona ny teny an'izany zavatra zany taty hoe nampirisika ny vahoaka malagasy hoe ataovy ny fitsaram-bahoaka io. Tena mihitsy ny trikala bulldozer dora fatina liky ty nampirisika zany taty andafy taty. De androany tena bory vava, tsy samy teny, satria ao anatin'ilay famonoana zanaka malagasy zay foana moko zay foana ngele izy e, mba azahoana toerana. De lasa ihany, de tenisany samy tenisany ao ihany mamoaka hoe mody accusena hoe sorona offrande humaine. Ino ty izy? Tsisy an'izany offrande humaine zany, tsisy an'izany, fa déstabilisation fotsiny tsotro zao io, satria te haka place be de be ny te haka entité be de be ny ao, te haka place. Be de be ny zavatra mila tenenina. Malgré moa zany ny andro mafana, tsy afaka manao nininona, ny alina foana vao afaka mba mananina, fa any aminareo fa alina be efa mampite atory amizao satria mangatsiaka. Tena nampalahelo ka le tolona nge, tena hoe nivadiany complètement. Tena ozy izy manko ny olona hoe ohatr'izao ataoko zao ihany nataony taty, tsy mitovy za côté vahoaka foana ahako, fa za tsy miteny hoe hitabataba eto de iny fa haka place ohatrinazy, de avy eo avadika ambony ambany le tolona sy zavatra natao taty. Ohatra omeko anareo fotsiny io Daya io taty nataony nanenganiny tsara mihitsy zao izy lasa andefy mandry ny Daya zay fotsiny. Zany ny zavatra omeko anareo na tonga anahako tezitra taminazy na tonga ana nanao an'izao lay manao an'izao zavatra contre anazy zao foana. Zany ke tsy contre ny zany hoe tsy contre ny PRRM zany taloha e, io foana, io foana, io foana, io foana, fa tezitra ahako satria reconduite izy, efa saiky tsy reconduite izy ho an'le olona faly be reny hoe aiza zao le hitahina fa miverina io fa nirikisoa, de sokafy tsara lavatsofina fa efa tsy tao anaty liste ny fanirikisoa tenisany fa nanao chantage. Zay le izy zay le izy zay, efa tsy tao anaty liste sady saiky sady tsy OPM, saika efa tsy tao anaty liste. Coucou daholo nareo, coucou, coucou, coucou. Zay ohatra fotsiny omeko anareo, ohatra fotsiny omeko anareo. Nisy an'io sipa atao hoe Priska io publieko ao. Io sipa io mipetraka any Ambohidratrimo izy io Priska io tena izy tena hoe ny asany de mpanodikodina tan'olona, tsy olona anankiray, tsy roa no nataony olona be de be. Tonga avy nareo MP aminazy efa tratran'io Priska io. Iza ny ao ambadika io Priska io? Ry Rasoa maro maka, ry Lanto Rakotomanga, ry Raoldine, iza koa, ry dadan'i Jemima. Moa ve nareo efa naheno amin'ny fanirikisoa fa nandeha tany an-trano Rakotomanga, ry Lanto Rakotomanga? Moa ve nareo fa naheno? Teneno anahy en commentaire. Naheno ve nareo? Tsy mbola naheno nareo. Inona ny antony? Satria sipan'ny Lanto Rakotomanga Daya. De nifanaraka zareo nanao deal. Be de be anefa ny zavatra natao Lanto Rakotomanga. Fa mbola tsy naheno nareo hoe esory ny immunité an'ny Lanto Rakotomanga. Tena aloha ry Lanto Rakotomanga vao lany eo mandat. De ndana tonga de homany ny fitsoahana de izao fa tonga de perquisition trano tena. Ray zay aloha. Ty tahiny ty. Zao no teneniko an-tena ry Lanto Rakotomanga. Nisy tranona vazaha zay tao Anosy Belleville. Sipa vazaha manambady gasy. Vazaha manambady gasy niteraka anankiray. Usufruit le tany. C'est-à-dire usufruit zany io tany io sady tsy misoratra amin'le conjoint, le conjointiny no tsy misoratra amin'le vazaha, no tsy misoratra amin'iza amin'iza, fa misoratra amin'le zaza. Mbola tsy ampy taona le zaza fa misoratra am'le zaza, de tsy azoko tian'iza niza autorisation an'izy roa, dada sy mama le zaza, vo afaka amidy io tany io. Na odiny kalalanto Rakotomanga le izy io nge efa ela be ny tay amina pips e. Io Lanto Rakotomanga io, fa za mihinana tena de pièce par pièce Lanto Rakotomanga. Za mandeha mandoro ny trano tena, na alaiko de omeko ny Malagasy dorako a, na alaiko de meko ny Malagasy sahirana. Perquisition omany ny tongotry tena de zao aloha fa Nirikosoa mbola au pouvoir de mahery an-tanàna ohatran'io, fa aza atao au pouvoir nefa Nirikosoa ahitanareo anazy e, fa fasifasy aminahy io, fa tsy majery pory anahy io. Fetahako ny tanaina io de rorako indray mandeha raha ohatra fasifasy aminahy. Za miteny anareo an'izay. Ataovy omany ny garde du corps ny, de ataovy manisy menottes anahy raha mafy be izy, fa rorako ny tavany andrehoako atra to, fa tsy misy vahoaka atao ohatran'izao zany. Ho azavaiko anareo tsara amin'ny antsipiriany ny zavatra teti-dratsiny io. Ny teti-dratsiny io kala bulldozer io, vaky pneu io moa zany efa bulldozer, efa vaky pneu, efa tsisy ilaina anazy tsony, efa foutu io ozy izy i kala Kastia zay, foutu. Mody manangonangona olona sy inona moa mba vita tena zay hatramin'izay ry Fanirisoa? Inona aloha tena hajaiko indray aloha? Tsy ataoko hoe kisoa fa ataoko hoe Fanirisoa, sa ataoko hoe Faniry tay, sa ataoko hoe Faniry apombo? Atao hoe Faniry apombo ngamba tena, fa tena apombo mihitsy ny tena apombo, efa tsisy ilaina anazy tsony, ho an'ny kisoa any. Inona zany vita tena pendant 8 mois zay, depuis 25 novembre jusqu'à ce jour? Inona vita tena? Tena inona, vahoaka malagasy eto? Publieko manko izy ity rehefa avy eo. Inona vita tena? Lasy tena après un mois nazaho tena pouvoir, satria efa niteny tena fa andeha haka ny fananandravatomanga, nampandridy tena drisa daholo ireo Malagasy rehetrarehetra ireo, fa le ridondrona moa mbola tsy tonga saina. Mangataka amin'i Jesosy aho ho tonga saina tena isandray andro. Coucou Mina chérie, coucou Mihaja. De izy a, hitanareo a, nampandriny adrisa daholo nareo tamin'ireny, de lasa izy ny afaka un mois niaraka an'le rojo vola, le sipan'le Ravatomanga nakany a Maurice tany. Tena kolory le rojo vola, verena aingany tena aty a Belgique aty raha tsy te ho tratra farany ao. Ato aminahy daholo ny capture d'écran vady tena mitatatata, fa sao ndraiky hoe manao diffamation ta ino, fa vady tena nitatatata tato, mitaraina amin'ny Facebook tato fa nalaina angalarin-dRavatomanga tena iny vehivavy iny, namany be ohatr'izao, satria samy hitanareo, hainareo ny dikan'izay. Aty andafy manko zany tsisy dikany, c'est juste geste. De hitanareo, lasa zareo nandeha tany, de niaraka an'le lehilahy anankiroa botabota iny sy le mince iny. De hitanareo reny daholo ny fetsifetsika rehetrarehetra sy ny protocole natao, de mody naka média, de mody naka, satria efa lalovina fotsiny le vola, efa ohatry ny vola fasika, de mandeha mividy média a azonareo. De nampiasoniny teo daholo ny Malagasy fa ndeha hoe akany entany, akany bien malakiany Ravatomanga, nefa izy nandena. Non, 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 Lalasoa, tsy reo a, reo a, tsisy tsy zao a, mody makamaka sary miaraka amin'ny PRRM iny daholo ry zareo a, mba te ho tenenina hoe izestiavana any indrina zay le izy zay. Tsisy valaka ny nataondry Lanto sy ry Lanto Rakotomanga sy ry Bemolotra sy ry ana tamin'ny androny i Rajoelina. Tsisy valaka ny zavatra ataon'ireo zao a, Mikael. Zay no mahatonga ana miteny anareo hoe za tsy namandreo a, hoe za tsy namandreo tsontsontsontsony, satria efa nandatsa-dra zanaka malagasy ireo, manozongozona ny fiainan'ny Malagasy. Za tsy namandreo tsontsony. De toute façon efa fantatro fa Faniriko soa ny ao ambadiky ny zavatra rehetrarehetra zao izy José. Zay no mahatonga mitsambomboatra be le zavatra teneniko, fa matakatra nareo a, de rehefa avy eo nareo mamerina. Hitanareo na tonga ny José natao na ny démissionné-ny anao an'io affaire io. Anao an'io antaniny tena Fanirisoa, inona ny antony idina tena ny ambany tanàna amin'ny andro alina, tsy arahana garde du corps judiciaire, tsy anaraka tsara fa afa-tsy le bandy i légionnaire iny? Inona natao any? Inona nandeha nizara vola? Nandeha nizara vola. Tsy piatsika fotsiny a, tsy piatsika fotsiny ry Mihaja, olona efa tsy vanona ireo. Le ireo a, le ministeran'ny fitsarana no tsy vanona. Tadidinareo a, fa raha fitsarana no tsy mandeha any Zelone. Preuve zany zao fa misy ny fandoroana velona ao Madagasikara. C'est triste hoe gasy mandoro olona velona foana chaque fois. Taiza mbola nisy an'izany zavatra zany? Donc le reo le ao am'le avahantsika le hoe fitsarana ao amin'ny fitsarana, ao ministera amin'ny fitsarana. Reo ao ministera amin'ny fitsarana no tsy vanona. Pourri tay amany. Inona ny tay amany? Maloto. Zavatra maloto. Azonareo a? Azonareo tsara zavatra teneniko a. Tsy hoe vitsy nareo menana eto a. De hoe oay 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 oay, publieko ty rehefa avy eo. Azonareo hoe izy androany nandeha tany Maurice izy ihany, verina ako. Nandeha tany izy, lazainy fa hamerina ny bien mal acquis Andravatomanga. Nanao deal izy nandeha tany. Hanao deal Andravatomanga izy nandeha tany. 7 millions d'euros vola mandehandeha ao Madagasikara Andravatomanga. Maninona moa Rajoelina foana ny accusenareo? Tsory aky marina hoe ndry miara-miasa ny député Rajoelison a. Tsory marina, député Rajoelison ange miaraka Andravatomanga e. Gasikara feno tay miaraka Andravatomanga, fantatra efa ela be zany. Ary Rajerison, député Antoine Rajerison miaraka ambitana sy Parson maire Meritsetosika. Fantatra zany, averimberiko eto foana zany. De tena manao vazaha mody miady ambitana nefa ny ray tetika andeha hanongana. De mody esory ny immunité an'io, de tsy nasorina tampoka le immunité, satria raha nesorina ny immunité de efa ela be ana eny fa hoe miandry esorina immunité fotsiny Antoine Rajerison, fa iny tsefitra iny moa le izy. Tena iza indray de alaiko baraka ato foana, tena iza fa za tsy ataotao a hoe ny tantsary Antoine Rajerison natao fitaovana. Nareo tantsaha konkoa mba misy nareo saina ataon'olona fitaovana, omen'olona fatifatina zezika sy ato zao misy mitaraina ato a hoe angalany io Antoine Rajerison io 25 000 FMG par tête ny tantsaha. Izay sa 10 000 FMG na sa cinq, tsy haiko exact le vola, fa angalany vola ny tantsaha. Mody omemeny an'izao radio zao, mody omeny, azafady, mody omeny any mena vola angamba ndry tsy haiko, mody maka mpiantso mpanao gazety, maka TV5 Monde. TV5 Monde tokony au courant fa na tsy tia fanavaozana na tia fanavaozana, on s'en fout, mila neutre natao hoe journaliste, satria zao le Rajerison tena mpandainga velona, mpandainga velona. Ny antony mahatonga na hoe mpandainga velona izy a, de izy a niteny zavatra henoko amin'le olona niresaka anazy, lazainy fa tsy niresaka tamin'io olona io izy, tsy ho tononiko ny anarany. Niresaka tsara nareo ry lahy adiny 2, de avy eo tonga an'le olona taty aminahy daholo ry Rajerison. De io Rajerison io miaraka an'le Fanirikisoa io, de mody politika daholo reny. Azavaiko anareo ohatran'izay fa ndeha an'le izy. Ahoana moa zany no anekeko hoe olona avy nanongana taty indray andeha hanakorotan'olona ao Madagasikara, nefa efa nahazo harem-be ao amin'ny ministère ny justice, nazahoana le place ministère de la justice 2 mois de efa manana villa dimy a. Ahoana moa zany no anekentsika an'izany zavatra zany? Etsy eny iny Gasikara feno tahifa mitenena eo iny, fa ho ataoko laniko hatramin'ny taola keliny iny ihany io lehilahy tsy saina sady tena olona tsy valahara, manipulateur reny moa zany, de le bebe vavavavavava ohatran'izao anatin'ny. Mpanao gazety eo fotsiny de reny lasa député, lasa ministre lelika. Tena miaiky aho a. Zany foana ny fiainana. Ahoana le resaka gadra politika io? Hitanareo a? Apoakako eto amin'izay le izy. Ataoko izay maheno eto de maheno androany. Fandehan'io gadra politika io a, dia ray amin'ireo gadra ao, tsy tononiko aloha ny anarany, mbola tsy apoakako à 100% le izy. Ray an'ireo gadra ao Tsefa ao areo a. Imaginenareo hoe te mba hatory tsara confortable zany le gadra, de mandoa 10 millions d'ariary mampiditra fandriana une place ao amin'ny Tsefa. Mampiditra fandriana une place à 10 millions d'ariary. Raha ohatra zany ka te hivoaka le gadra, de mila mandoa 400 milliards any Fanirisoa vao mivoaka le gadra. 400 milliards. Tsy teneniko iza le olona, fa ny famian'le olona vavolombelona miteny anahy. Du coup a, le olona zany a, raha tsy mandoa zay 400 milliards zay de migadra, de mody prétexte le hoe tsisy gadra politika zany reo. Tena nge miseho fetsy fa tratrako foana tena ny Fanirisoa chaque fois e. Mandeha ny information de compareko, de analyseko, de observeko amin'ny zavatra teneny tena sy PM Mamitiana. De zay ny fandehan'le izy, ry vahoaka malagasy, hoe tsy avoaka ny gadra politika. Tsy avoaka ny gadra politika satria misy antony reo ozy izy le PM matoa migadra ao. Misy lalàna dingandreo matoa migadra ao fa tsy gadra politika ireo. Nefany a, le substitut a sy le narindra mpanao jombilo iny a mitatatata ao amin'ny page-ny ministre de la Justice ao fa hoe gadra politika. Tratra ny message, tratra ny inona. De rehefa pression avy any amin'ny SADC avy any hoe avoaka ny gadra politika, lazaina fa tsy gadra politika. C'est-à-dire mila tsolotra kiala maniny io amborazana io. Mila 400 milliards. Zay le teneniko anareo hoe misy zavatra tiako apoaka be eto. Izy zay. Mila 400 milliards tambiny amoana andreo fa tsy gadra politika ireo. Gadra politika manko mahazo grâce présidentielle. Zany hoe mahazo grâce avy any amin'ny ny PRRM de mivoaka fotsiny tsisy an'le 400 milliards, de mody atao hoe tsy gadra politika ireo. Zany hoe tsy gadra politika le olona de tsaraina. De na 10 ans ny sazy ameny na 20 ans a, de ao izy zany raha tsy mandoa le 400 milliards. Azonareo amizay? Zay ny politika porony kindinavandreo. Je suis désolée. Fa fanaoko andreo fony ihany asa. Za sady tsy mahavozo andreo io. Za tsy mahavozo andreo. Fa zay izy io. Raha marina izy de asaivo avoakany ary le gadra politika hijerentsika anazy. Fa zay izy fa tsy zay. Zany hoe dans tous les cas, soit gadra politika, soit tsy gadra politika. Voilà. Tsy haiko na takatrareo zany na tsy takatrareo zany zavatra zany. Fa zay le zavatra misy. Mangataka 400 milliards am'le gadra politika ao izy a, de mody atao chantage hoe tsy gadra politika reo, tsy mivoaka ao reo fa nanao an'izao zao, de zaraina le 400 milliards avy eo linamboarazana. Tsy le gadra politika no tiako hivoaka ao koa reo aloha. Tsy zay. Fa il suffit tenenina ny marina, dire la vérité. Mais maha politika fatinalika sy kindinalika anazy de tsy miteny marina, de ataoko ohatran'izao nareo menakavy satria ny information avy an'le gadra mihitsy miteny anahy. Eh oui. Zay. Avec capture d'écran hein. Surtout pas. Sao de hoe lazaina fa hoe mamorona le tahina sy ny sisa sy ny sisa, mila miara-mieno. Alefanay any amin'ny tompon'andraikitra amin'ny preuve rehetrarehetra. Eto tsika mahita izy. Be dia be nefa preuve ato a. Mikasika an'le vidéo nataoko le hoe alefaso amina daholo a ny preuve nareo a, ny misy numéro any ny planko amin'iny a. Coucou Félicité, ny planko amin'iny a, avory daholo ny olona manana problème rehetrarehetra ao anatin'ny fitsarana manerana Madagasikara, de manao groupe a, de efa ty amina daholo le dossier rehetrarehetra. C'est-à-dire que hoe ny olona tsy mandefa dossier aty aminazy zany, c'est mort, tsy tafiditra anatin'le groupe. De manao réunion a, de manao vidéo, de alefanay eto daholo, tonononay eto daholo ny juge mandray mandeha a, tonononay eto ny greffier, ny juge, ny ze complice rehetrarehetra amin'ny aferan'olona cas par cas le izy, aferan'olona tsirairay tonononay eto daholo. Ny zavatra tadiavinay sy ny buanay amin'izany de zao, tsotra fotsiny, tsy mamaly faty zay juge voatonona eto, na procureur voatonona eto, na greffier voatonona eto, fa raiso ny dossier an'le olona, de tsara ao ara-drariny le olona. Zay ny buanay, sans corruption, sans corruption, na iza na iza contre an'le olona, na mpanambola le olona, na mpanefefy le olona, ny contre an'le olona marina marina foana. Ny tenisany mantsy a, le ao amin'ny fitsarana manko olona manam-bola ihany ny tafavoaka. Zay le ao, olona manam-bola ihany ny tafavoaka. De ohatraohatran'izay le izy a, zay ny buako amin'iny hoe alefaso aty ny dossier anareo sy ny sisa sy ny sisa. Tononiko eto, tsarao le olona. Verina aty amina le olona raha mbola tsy voatsara ara-drariny ka tsy mahazo ny rariny le olona. Miomàna fa ohatran'izay ny asako manomboka androany, na mpangalatra akoho arana, na mpangalatra inona na inona na inona, izay ny asako ato anatin'ny Facebook manomboka androany. Tonontononiko ato tena isan'andro juge sy ry greffier sy ny sisa sy ny sisa. Manaova menace eo nge e. Alaiko baraka ato. De ho hitako eo hoe handray andraikitra indray ny ministre de la justice sa tsisy, satria le ministre de la justice na le vaovao na zay ho avy eo na ny solon'ny kisoa rehefa avy kelikely eo, mila mitandrina, mila miresaka amiko, mila mitandrina, sinon rehefa tsy hanao a de miala na misolo 5000 arany. Zay mila ministre de la justice a tsy mamba vola, tsy mamba vola sady tsy mamba lahy, no tsy mangalatra vadin'olona, no tsy misazy 3 taona. Zay ny condition anay. Zay mila ministre de la justice a olona normal ohatranazy ao, soit divorcé, tsy mijangajanga, tsy mangalatra vadin'olona, tsy miteraka ny vadin'olona, tsy mangalatra, tsy manao kolikoly, tsy manan-karena amin'ny tsy antony. Ay koa misy olona au bout de 2 semaines tena de mahavidy ny billet-ko 1297 euros, nefa taty tena mbola anaovana cotisation, sakafo tena, ny frais tena miakatra aty Paris avy any Dijon, de tena zany mieritreritra fa hoe inona pondro daholo zany zay amin'ny tena. Donc efa zay ny asako eto, matezany aina ary tahina fa efa zay ny asandre eto amin'ity Facebook ty, ianepaepaepaepan'ireo olona tsy vanona ao amin'ny fitsaranao ireo, sy fitsarana irery ihany koa, na any amin'ny rehetrarehetra domaine hafa rehefa fonction publique naovako kely anazy ato. Ngamba zay vao mba handroso i Madagasikara io rehefa atao an'izay tena isany. Le mpitondra variana amin'ny asa be ary, miasa tena miasa tena amin'ny fony, tena isany ato manararaotra pory daholo. Le fanjakana amin'izay avy eo, i fitondran'ny Mikael, inona ny idiran'i Mikael amin'ny ala-jaza fa dia fanendrikendrehana fotsiny. Tsisy idirany izany. Arovako izy amin'izany satria tsisy idirany izany. Tsisy idirany izany na kely arany. Miezaka izy miasa any ambadika any. Manimba image fotsiny mody makamaka sary miaraka aminazy. Mbola ho hitanareo eo moa ny marina ko. Mbola ho hitanareo eo marina, hivoaka moramora marina izy io koa anie. Tsy de atao hoe brusque be izy io, tsy atao hoe tonga de kdom, fa atao mandeha petit à petit, satria ny ratsy saina sy ny mpamosavy malemy de ao anatin'ny gouvernement eo ihany io. Ianao rehefa vao miaraka amin'ny olona pourri, de pourri miaraka aminazy. Merci Miaja, coucou Francia, coucou ma beauté. De zay le izy anatin'le fisavorovoroana kilatona ohatra ao moa ve nareo efa nahita ny kiala sauvage iny? Teny izy nefa mipetsipetsona be taty tamin'ny isandreny 60 maty Ambohimalaza reny. Aina Razay Arso, Aimé Razay Arso, nisy teo amin'ny fito teo angamba zay ry Aimé no henoko a. Fito zay sa enina sa firy sa 10 nividianany billet aller retour. Za aloha de manana preuve a, ameko an'izay tompona andraikitra any ambony any le preuve. Zay manana preuve rehetrarehetra hoa alefaso aty a. Fa io a, io Fanirisoa io ny tompona andraikitra amin'ny faty olona rehetrarehetra sy ny halatr'olona. Io tompona andraikitra voalohany a amin'ny fandoroana olona velona, na misy heloka le olona na tsisy heloka. Izy nampianatra an'izany tamin'izy taty. Ry bravo bravo Zozo, mbola mahay mahita ny hoe mamela ny helony fa tsy fantany hono izay ataony lelenina ohatry ny marary saina. Ny zanakao va ny zanakao avela heloka fa tsy fantany izay ataony zanakao, fa tsy ny vahoaka malagasy. Ohatran'izao le mampiteny-dratsy pory mihitsy amin'le maivandoha tony. Ny olona mitatatata eto andro amin'ny firy alina, izy mbola raisiny à la légère ohatran'izao foana le fiainam-pirenena. Enga anie mba zanaky tena maty ihany, de am'izay mihaintsa, am'izay ianao miteny an'izay hoe mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony le namono ny zanakao any. Na namono anao na namono ny havanao. Marary saina. Mafana be. Merci Félicité. Félicité aloha de mazoto mihitsy manohana anahy ato a. Bravo, bravo manokana. Tompona andraikitra voalohany a ny ministre de la Justice ny zavatra rehetrarehetra miseho ao Madagasikara. Voalohany, tompona andraikitra amin'ny ino ty izy? Tsy fandraisana andraikitra ny olona mangalatra, na mangalatra volamena na mangalatra ino. Aiza zao le Coco mpangalatra volamena? Aiza zao le nangalatra le 30 kilo, de mody lazaina fa hoe tsy enregistré le volamenan'olona? Ny alahelo andren'olona reny tsy zaka tenisan'izay. Faharoa, i Fanirikisoa ny tompona andraikitra amin'ny doro olona, fangalaran-jaza zanak'olona. Izy no nampirisika taty andafy hoe doroy, ataovy fitsaram-bahoaka. Izy no tompona andraikitra voaloha. Tsy ahitan-tena izy amin'izao satria izy ao anatin'ny complicité amin'ireny. Matoa tsy miteny de complice zay ry vahoaka malagasy. Asa na après an'ity vidéo ako ty indray izy de zay vao hitsolatsolana mody hiteny. Matoa tsy miteny de manaiky. Zay no ampitenenana malagasy, tsy ho ampitenenana malagasy fa izy mihitsy zay. Merci Mihaja. Izy mihitsy zay. Matoa tsy miteny de manaiky. Zay n'inon'inona atao tena eo a de contradictoire daholo, satria zavatra nyteneny natao hoe contradictoire re olona, de zavatra rehetrarehetra nytenenin'ny vavany taty nefa tsy nisy niteneniny, tsy nisy nataony na iray raha au contraire ny zavatra nyteneniny taty ny ataony am'izao. Tsy maintsy ka, tsy maintsy tahin-janahary a. Tsy maintsy na ho ela na ho haingana mizaka daholo. Tsy maintsy. Zay no zavatra tiako resahana androany alohany a. Misy moa nareo miteny fa hoe. Efa tara loatra fa tsara levenana ny maty. Fa nga le zanak'olona raha maty de tonga de any fotsiny hoe efa maty zany, de avelao many ko raha tsinonako. Za aloha tsy manaiky an'izany raha nisy havako tao anatin'izany e. Afady a. Tsy manaiky an'izany aho raha misy havako ao anatin'ireny. Tsy maintsy dradradradraiko ato foana. Ie, zay mihitsy ny pub anao, zay ny communication anao ry i Gena. Zay. Hoe raharana ny fitsaram-bahoaka hiara-lalàna na naninana na nefa izy mipapirisika taty atao fitsaram-bahoaka ozy izy kala maivan-doha maiva fitsoka be tsisy zavatra manja. Dondrona inona atao hoe vehivavy dondrona? Ministre dondrona premier grade moa, premier grade moa izy teo. Asiantsika live foana ka, asiantsika live satria za manomboka temps partiel zao, vacances kely ahako de temps partiel de manana fotoana. Fa io ny tompon'andraikitra voalohany io amin'ny fatifaty olona rehetrarehetra io. Ile monseigneur iny androany nanao filazana teo hoe iza ozy izy no ahoana no ahoana ny teneny teo? Tombontsoan'olom-bitsy ny amin'ny nononona zanak'olona ozy izy, tsy ekeny izany, tsy maintsy ho hita ny marina monseigneur na ho tôt ou tard, parce que tsy maintsy ho ambarako eto ny marina kelikely amin'ireo olona voatazonao ireo, atao enquête ireo mpangala-jaza tratra ireo, tsy maintsy atao izay hatratrarana andreo, iza nanome vola, iza nampirisika, iza de makaiza de makaiza, jusqu'au bout. Tsy maintsy tratra. Ze na ze na ze mpaniraka sy nisy niteny aho zao tato anaty information tato a hoe any Namontana Madera misy mizara vola 500 5000 a de forcena le olona, lehilahy anakiroa maintimainty zany hony a de forcena le olona hoe andao de mitondra karapanondro. Nalaky be le information-ko de tonga de nandeha tonga de lasa haingana ny polisy nandeha tany. Androany sa omaly, omaly le tratra le ramatoa anakiroa reny. Tratrany de hangala-jaza. Efa any aminay any Ambohimanarina any efa miparitaka be ny mpangala-jaza. Tsy blague an, tsy le blague, le manao blague koa moa sy le mi-profite misy fa tena mangala-jaza, tena mangala-jaza. Ka zay no tiako ampitaina anareo hoe ho fantatritsika ny marina an'io an, fa avoakako eto daholo. Na le polisy reny ara, le polisy nanao an'le le niaraka tam'le iza ny anaran'le bandy dondrona tsisy ilaina anazy iny, le Florent Robertin iny. De iny zany an, raha ny olona rehetra zany hanao andreny Fanirikisoa, hoe mahita zavatra tsy fandehanao andeha tonga de handroba tranon'olona ao fa nampiditra 4x4 be le olona ao. De tonga de ndao robatsika, ndao tsika hitondra basy, hitondra sabatra, hitondra ana, ndao robatsika tsisy autorisation. Et de tu es d'accord encore, et tu es d'accord encore. Iny ara zao le Florent Robertin libre be, tena hoe libre be, mbola miseho mipetsopetsona ato anaty Facebook manao vidéo ato ihany le namboarazana iny. Tsy midika izany fa miaro an'le sinoa. Fa matoa koa ireo sinoa ireo a, 7000 ireo sinoa ireo tonga ao Madagasikara, 7000, dia izay tsy manome vola dia averin'ireo any. Iza koa no tompon'andraikitra an'izay? Nefa ilay sinoa mitondra an'ireny a, machine fanamboarana vola sandoka ireny. Mailomailo nareo ny vola sandoka. Madagasikara izany efa feno vola sandoka. Le i José a, vao ni-démissionne le José, dia ireny ny zavatra miseho. Dia iny José iny raha tianareo fantatra nandoro an'i Rova, Rova Manjakamiadana. Tena aloha ry José, tsy afa-main izany tena, na inona na inona na inona. Soit maty any izay misy an-tena any tena, fa raha mbola velona koa tahiny tena. Tsisy andro hampilamina tenisany. Manakarama compte fake be dia be miteny hoe tsisy rarahiny Fanirikisoa an'izany. Misy rarahiny an'izany mihitsy. Raha tsy zany izy bota be ohatran'ireny trozon'ireny, ohatran'iny azony stress, tsy mahakarakara vatana ntsony.